Hafatsy fahasivy dia natao ho anareo Betsileo koa ity hafatsy fahasivy ity. Anareo Betsileo koa moa hita koa ilay zavatra mahazo anareo mitovitovy aminay Antandroy koa mandeha lava, mandeha lava eran'i Madagasikara, mameno Madagasikara toa noho ny fijaliagna mahazo, milanja iny, milanja mitondra fagnafody, fagnafody ireny, mivarotra fanafody eraka an, mandeha. Ewa, noho ny inona? Noho ny fijaliagna. Hitako zany ilay fijaliagna mahazo anareo Betsileo. Betsileo zany, na dia tsy hitovy fari-piainagna aminay Antandroy aza fa dia hitako ihany zany le izy. Ary eritrereto fa i Rasalama regny koa dia Betsileo koa Rasalama izay tena novonoin'i Ranavalona, novonoin'i Ranavalona tao Antananarivo tao zany, notapahiny loha noho ny izy nanaraka ny fahamarinana tamin'ny fivavahana kristiana. Tsy hiditra lalina amin'izay aho fa miresaka fanandevozagna ma ataon'ireo mpivoatany ao antsika zany. Ka eto aho magnentagna anareo betsileo iaby iaby, betsileo rehetra rehetra, ewa, andao tsika hifidy an'ity marika Tatandraza ty, anareo betsileo amin'ny faritry ny ao Ambositra rehetra rehetra, anareo betsileo ao Ambalavao, betsileo ao Fianarantsoa rehetra rehetra, betsileo manerana Madagasikara, na mpianatra université anao fa betsileo rehetra rehetra, Magnentagna anao jiaby anareo betsileo andao tsika hifidy ity Marc Tatandraza ty. Igny foana antsika. Antsika tsy hitady olo hafa fa Marc Tatandraza no vahaolagna ho antsika hagnavotra antsika ny tanjony, hamonjy antsika ny tanjony, zany tanjon'i Marc Tatandraza io, hagnavotra ity firenena ty, hitondra antsika hivoaka amity krizy be mahazo antsika ty. Magnentagna anareo betsileo jiaby manerana Madagasikara andao tsika hitodika amity fanjakan'Andriamanitra, fanjakan'i Jesosy, fanjakam-pisorona tiky fa io no vahaolagna ho an'ny fiainantsika, hagnafaka antsika amin'ny fanandevozan'ny jaly zao, fanandevozan'ny fahantrana zao, fanandevozan'ny aretina zao, fanandevozan'ny fanjakana zao, fanandevozan'ny nireo mpivoatany zao. Andao tsika hifidy ny Marc Tatanaza, andao hitsangana hiaro ny Marc Tatanaza, andao tsika hanohagna an'i Marc Tatanaza fa izy no vahaolana farany ho an'ity firenena ity. Tsisy koa mbola vahaolana ankoatra an'i Marc Tatandraza irery ihany izay mitondra ny lamin'asa avy any an-danitra, mitondra ny programan'asa avy any an-danitra rehetrarehetra, solontenan'i Jesosy eto ambony tany hagnavotra ny firenena malagasy, hagnavotra ny olombelona izay rehetra mino an'io fanjakam-pisorona io. Izay no hafatro ho anareo Betsileo iaby iaby, ianareo Betsileo ato amin'ny tambazotra sosialy, ao ny groupe-n'ny Betsileo rehetra, vondron'ny Betsileo, ho anareo mivondrona ao amin'ny vondron'ny Betsileo jiaby jiaby, dia magnentana anareo aho hanohagna hevitry an'ity fan an'i Marc Tatandraza candidat Jesosy ity mba ho pour tsika hanohagna antsika na amin'ny alalan'ny vidéo publicité ao amin'ny partage vidéo rehetra rehetra zany dia magnentagna anareo Betsileo iaby ho resy lahatra amin'ny fanjakam-pisorona. Zay no hafatro anareo Betsileo dia misaotra rehetra misaotra anareo rehetra rehetra nanaraka izay fandaharana izay nanomboka tamin'ny voalohany hatramin'ny farany dia veloma anareo Betsileo.